Miarahaba antsika iaby, raha alainareo fanampiara Percy avao toy. Ataoko fa tsy misy mahay henany zao fa ny arretevandrozy, ny samborindrozy, ny samborin'ny fitondra, Colonel Fanampera. Ho an'izay mbo tsy mahay Colonel Fanampera de babako. Zaho anaky ny Colonel Fanampera. Ka video hataoko androany toy de andesiko hampazava soa amin'ity sain'ireo mpitondra, amin'ity sain'ireo mpitondra hoe ino le fahadisoa bevata nataondreo. Fahadisoa bevata oa, fahadisoa bevata tsy hoe fahadisoa hay ampoly, hay areno fa trop tard henany zao. Lasa lavitsy mare le raha nataonareo. Zaho Fanampera Percy mivola zao, lasa lavitsy le atao le raha nataonareo. Diniho soa fa entsaky le vahoaky. Entsaky le vahoaky fa tsy hain'ny vahoaky sasy ny atao. Nefa tsy nahita an'le occasion, occasion hampipoaha, handreheta an'toy Madagascar toy mba hialanareo am fitondra. Zay no tsy nisy. Diniho soa hoa. Colonel Fanampera hatramizay nanaovany carrière maha gendarme azy, carrière maha miaramila azy de toujours nanompo vahoaky. Hitan'i Colonel Fanampera ny fijalian'ny vahoaky androany. Vatany fa be. Mety fa tsy afaky manao ty raha ny vitany natao tam fotoa zay. Diniho soa aho a! Diniho soa fa ndesiko any am hagnagnanareo nareo. Ah! Mitohy amizay enany io ny fila solution, ny fila stratégie am hoe manao kory ny hanaira any vahoaky, manao kory ny hangalà ny tahotsy ny vahoaky amizao tsindrazilena misy amitsika henany zao zao. Nareo ambarako anareo tafilitsy anatin'ny fandriky ny colonel Fanampera. Nanao anareo namahihitsy nareo nagn-arrêter azy fa nareo tafilitsy voafandriky anatin'ny fandriky ny colonel Fanampera. Zaho ana ny vola zao. Tafilitsy anaty fandriky satria henany zao hipoaky Toliara ary hipoaky Madagascar am lera resatsika anany zao. Satria le erreur manao anzao hoe ino ty hampirongatra an raha ty? Ino? Moa ve laha ohatsy ka atao resaka avao, moa ve laha atao resaka avao hampihetsiky vahoaka raha zay? Iarahantsika mahita iaby fa tsy mampihetsiky vahoaka raha zay. Ka tsy maintsy posevanareo hanao erreur. Ary io le erreur nataonareo henany io. Io erreur nataonareo henany io. Nareo nanao ty vatanareo matanjaky mare, nareo nanao ty vatanareo manam-pahefà mare, ny aretevanareo io. Mba apetraho fanontania moa, laha anontanianao Colonel Fanampera hoe ia ko ahy nahoda am aminao noho anakinao ro tianao ho faty aloha? Apetraho fanontania zay. Ia amin'ny anakilahinao noho ty vatanao ro teanao ho lasa aloha? Ataoko fa mazava amintsika iaby ny valin-tenin'ny raha zay. Tsy ho zaho mihintsy, zaho anany mihintsy ro filiny ho lasa aloha. Gnan'i Colonel Fanampera fa ny vitany iaby ny mission tokony nataony ho an'ny vahoaky. Tellement ny vitany mission tokony nataony ho an'ny vahoaky ka toy anara fanampera toy, toy anara fanampera toy, fa tsy ahy, fa tsy ahy, fa tsy azy koa ndray i, fa any Toliara io anara fana, colonel, anaran'ny colonel Fanampera io, any Toliara io. Ka nareo nanao an'izao hoe ny arretevanareo colonel Fanampera, ny gadranareo colonel Fanampera, non, Toliara ro nigadranareo, eo anie le fandrika. Toliara ro nigadranareo fa tsy Colonel Fanampera. Ampoliko ndraiky fa ny vitany aby ty mission etoa. Fa ny vitany aby ty mission etoa. Ino sisa tsy ny vitany? Ny tsy hisiany karazana fitondra manahaky fitondra ataonareo. Tsy misy olo mahay an'i Colonel Fanampera tsy mahay. any tsy fitiavany an'le fomba fitondrà manahaky fitondrà ataonareo. Fa juste zao ny différence-ny, fitondrana ataonareo toy nandilatsy mare, mandilatsy an'izay fitondrà iaby ny hain'ny Malagasy bakany zay. Ka tanjaonareo io la ho tanjaonareo, satria nareo Njanahary, satria nareo mpanjaka, mpanjanaky, tanjaonareo la ho tanjahanareo. Fa diso hevitsy tanteraky nareo nanao an'izay. Amy lera iresahantsika anany zao, ny famelà heloky fa tsy misy. Ny famelà heloky fa tsy misy. Aoka hazava zay. Henany zao fa tsy misy famelà heloky sasa. Tsy misy olo aminareo mpitondra eo reo ka hoe hanao azafady amy vahoaky malagasy ka ha ha hanaovan'ny vahoaky malagasy indra fo. Fa tsy misy zay. Toy koa raiky diniho. Toy koa raiky diniho. Gadranareo Colonel Fanampera. Tsy hay ze hiafarany any. Ho vonoanareo i. Asakasakinareo zay. Ho torturevanareo i. Asakasakinareo zay. Habotsinareo i. Asakasakinareo zay. Fa toy diniho. La Colonel Fanampera amy hagadra misy azy io ao, misy raha mahazo azy. Na maty, na marary mafy, na maratsy, na ino. Ka mihevitsy nareo hoe tamitsy eo ny momba ny Colonel Fanampera? Diso hevitsy nareo. Diso hevitsy nareo satria laha sanatria maty Colonel Fanampera amy raha ataonareo io, afaky vola raiky fa mimpoly. Afaky vola raiky fa mimpoly. Manakory ty fimpoliany? Zaho etoa. Zaho etoa. Nafindrany amiko iaby ze kila raha nisy taminy tao. Et le pire am raha zay ho anareo, c'est que i nafindrany amiko io, nitombo 100 ny raha hitanareo am Colonel Fanampera no misy amiko. Amiko etoy iaby, anara amiko etoy. Feo, feoko zao laha janjininao soa, feon'i Colonel Fanampera ty fanenina. Idéologie, fomba fisaina, fitiavan-tanindraza, patriotisme, ny azoko iaby rezao baka am Colonel Fanampera. Ka anovinareo ze tianareo am Colonel Fanampera fa nareo manao ty vatanareo mahitsy mare. Anovinareo ty raha tianareo atao am Colonel Fanampera. Fa Colonel Fanampera tsy lasa. Colonel Fanampera tsy lasa. Ary mbo hampiako, mbo hampiako am toy, folara toy fa amiko. Misy antony matoa folara toy am mbo fahavelon'ny Colonel Fanampera fa amiko etoa. Toy folara mena nahaizan'i Colonel Fanampera io. Nampandesiny ahy. Toy vy tomboky tana matetiky fandesin'i Colonel Fanampera. Nampandesiny ahy. Fa atoy iaby rezao. Ka nareo manao an'izao hoe. Hataonareo ze raha tianareo hatao am Colonel Fanampera. Vahininareo aho. Ho vahininareo aho. Atoy an, atomboko baka amin'ny olo baka Toliara ao. Reo miaraka am fitondrà baka Toliara ao reo. Zao avao volaniko anareo koa rahalahy. Laha zaho fa manomboky tsy renareo am Facebook etoa, defa lomahisa. Mialà baka Toliara ao Sandrana. Defa lomahisa mialà baka Toliara ao Sandrana. Fa mety fa ambaliky tranonareo ao aho. Ary tsy hengako, tsy hengako, ary etoa ataoko hoe tsy henganay satria nivolaniko teo hoe Colonel Fanampera tsy raha babako zaho raika avao. Fa noho ny raha nivitany Colonel Fanampera am vahoaky ny Toliara, Colonel Fanampera Baban'i Toliara. Ka lava zaho tsy renao sasy ma manao publication am Facebook atoa. Defa lomaisa, defa lomaisa ka mipetraka Toliara eo. Satria ny mission-ko henany zao hampiala anareo baka Toliara satria tsy mendrika anareo mipetraka amin'io Toliara io. Olo ta hanandevo antsika, olo ta hanjanaky antsika, Zay ro nipitihanareo satria zay hoe ro nieritreretinareo afahanareo mahazo fahefa mahazo. voninahitsy, mahazo drala, mahazo seza. Ka io seza ipetrahanareo io, enteonareo soa io, enteonareo soa io fa laha misy raha mahazo an'i Kolonely Fanampera, tiarovy fa farany hahitanareo an'io sezanareo io. Io drala anaty posinareo no anaty poketranareo io. Isaonareo soa, isaonareo soa fa tsy ho hitanareo sasy io, laha vo misy raha mahazo an'i Kolonely Fanampera tsy ho hitanareo sasy io. Aoka hazava soa ty resaky. Etoa fa tsy misy hijanjinako any atao hoe ah zahay any koa eh tsy miafaky ny hetsiky satsia zahay laha tsy misy an'izay sasy henany zao am lera ivolanako henany zao fa tsy misy halino halino sasy zay fa la guerre tsika henany zao aminareo mpitondra mpisolelaky fitondra a Toliara ao reo nareo nanao kabary aby nanao video teo iaby regny fa tsy misy famela heloka zao henany zao. Ny kahinareo la guerre toy, ho avy la guerre toy. Ataonareo fikitihanareo an'i Colonel Fanampera ro hampijano na hampiseho hoe matanjaky nareo, hampiseho hoe manam-pahefà nareo. Atoroko anareo ino fahefà zao. Ampoliko ombieny ombieny fa fahefà oh an'ny vahoaky. Amin'ny laha resaky Toliara i, fahefà an'ny vahoaky ny Toliara. Or nefa vahoaky ny Toliara ro nigadranareo. Vahoaky ny Toliara anie ro nigadranareo. Ka ia mare nareo, nareo anaky lahy, nareo ajambo tafara ro hampigadra gny babanareo? Ino mare hapoia mahazo anareo zao? Ka io hapoia mahazo anareo hoe fa tsy misy solution io. Ka zay avao volagniko. Anovo misy raha mahazo an'i Colonel Fanampera. Anovo misy raha mahazo an'i babanay io. Vahininareo zahay. Ho vahininareo zahay. Alinareo moa mbo tsy de tafihy loatsy nareo satria longo e. Tsy de tafihy loatsy nareo satria rahalahy e. Tsy de tafihy loatsy nareo satria tsika samy tsinga baka Toliara. Fa nitaperinareo teo ny titre mahanaky Toliara anareo. En tout cas nitaperinay ty titre mahanaky Toliara anareo. Enteo soa aho. Enteo soa aho. Enteo soa aho. Zaho manambara anao, manambara anareo fa hatomboko baka aminareo ty famaliako ty raha nahazo an'i Colonel Fanampera. Anjarinareo ty mitingy ty endriky hamaliako azy. Laha vonoanareo i dikan'izay nitingininareo koa zay option zay. Laha misy raha mahafery azy, maharatsy azy, dikan'izay nitingininareo koa zay option zay. Fa ny fifankahitantsika, hana ho porofoko aminao fa zy olo Antananarivo ao ataonareo isolelahinareo lelafinareo tiforiny Antananarivo ao reo, ho porofoiko aminao fa am lera ifankahitantsika zay tsy hiaro anao reo. Tsy hiaro anao reo. Alefa. Alefa. Ketrehinareo mare problème zao. Tombotsoanareo avao ro hainareo. Ka ho hitanao. Nareo ma nanao hoe nareo nanao hoe raha toy tsy ho tampitsy. Ho tampitsy io. Hamaray nareo laha timpaha timpaha io. Ia niaraky nanao propagande amin'i Andry Rajoelina zao? Tsy hanoana anara aho satria tsy fombako ty manoana anaran'olobe. Ia nanao propagande miaraka amin'i Andry Rajoelina voatimpaka am-bavafo. Tsy hita njady ny trace-ny henany zao. Tsy hita. Samby nanao phrase manahaka ataonareo io koa. Mankasitraky président. Mankasitraky e. Mankasitraky président. Samby nanao an'iny phrase ataonareo. Mbo hitako eo président zao la hiaro anareo. Mbo hitako eo laha misy olo raiky a Toliara ao hiaro anareo. Alefaso moa. Alefaso moa. Ampoliko ndraiky folara toy fa amiko etoy. Toy fa amiko etoy. Mazava? Lako mare fisanareo azy io. Ka nareo ro hanombohako azy. Nareo ro hanombohako azy. Tsy no hieritseritsy nareo hoe azy raiky zalahy baka Antananarivo ao. Mihehy mahitaka anareo manao mankasitraka mankasitraka io fa tia mila drala kelikely ka eh, ameo re tia koa. Tsipazo kely ihany lesy reo a. Tsipazo kely ihany reo de mangina e. Humm. De raha ohatra miseho milay de tonga de apelao amin'ny toerany fotsiny. Reo nge toerana no tena manahirana anreo e. Toerana 4x4 vehivavy sy ny tariny. Ka ho hitanareo soa. Anovy misy raha mahazo an'i Colonel Fanampera avao njay ndraiky. Etoa zao mitolika ny vahoaky ny Toliara koa. Io babatsika ao. Ao. Tsy haintsika tany natao nasian-drozy azy. Tsy haintsika ny raha nataon-drozy azy. Tsy haintsika ny raha eritreretin-drozy hatao azy. Fa na ino na ino hataon-drozy amy raha zay, nampilirin-drozy an-tay ao babatsika. Tiva. Babatsika. Babatsika miaro antsika. Babatsika tsy nilay manahaky ty sasany fa nitsanga hiarova ty tombotsoatsika zisky farany fa ny retraite anie Colonel Fanampera zao ny azony natao tsy nana tsy nanohy anio fa nipetsaky nisotso ronono moramora fa tsy mety afaky anainy ao ny fitiavantsika ny fitiavagn'anakiny ny fitiavagn'anabaviny ny fitiava ny zafiny ny fitiavany taranaky mandimby zay mbo tsy teraky. Io babatsika ao henany. Asakasakitsika ny hanao na tsy hanao raha mba hampafantara hoe tsy mety io raha natao an'i babantsika io. Tsy mety. Zaho aoka hazava soa ny resaky. Ny raha miseho amin'ny Kolonely Fanamperana amizao fa niomanako liany fa ela. Fa niomanako liany fa ela. Fa nipareza ary laha amin'ny fotoa hiavian'izay zao raha miseho henany zao zao fa haiko koa hoe ia ty ho kapohiko. Ia ty hampianariko hoe manao akory mitsanga amin'ny fahamarina zao. Ka tsy haiko nareo mpitondra baka Tiliaro laha nivonona koa amin'ity fiaviako. En tout cas avorio maro manodidina anareo ry zandaro. Ka ampialà teo mihintsy. Ka ampialà teo. Ary mivavaky aminare ho anareo aho mba hijano amin'io place-nareo io zisky hiaviako. Mivavaka aho mba hijano amin'ny place-nareo zisky hiaviako. Nefa mino aho fa tsy ho avy eo raha zay. Mino aho fa tsy ho avy eo raha zay. Tsy haiko ia aminareo no hiala aloha na ry Rajoely na ry Ntsay na ry Général Bomba hum ho an'ny ho an'ny gendarme zay sa nareo ho timpaha malakilaky hasara hetotsy lafa miharaty raha toy ka manantena aho fa ho vonona koa satria zao fa nivonona liany fa ela hoe hum raha ataon'i Nahoda io toy hiafara am toy toy fa nivonona aho liany fa ela ka manantena koa zao fa ho vonona nareo amty fiaviako any. En tout cas ka atao hoe amin'ny fiaviako any fa amin'ny fimpolian'ny folara mena a Toliara ao. Fa la folara mena toy mimpoly a Toliara ao. Aha. Tsy asiako fialantsiny sasy moa ty ahy. Fa samby mi-assume henany zao ny action ataony. Manao anareo manaraky dalàna, manaraky lalàna nareo. Manaraky lalàna hoe nareo zay ny raha io tsy faute-nay. Sa hanao an'izao hoe ah mif azafady koa fa zahay any koa natao tsy nanaraha fa lazay koa anie ny vo nihetsiky teo. Babanareo babanareo koa io. Ino tahotsinareo am amin'ny olo tsy haiko mpitondra baka Antananarivo any zao. Ino mare fitiavanareo adala, ino mare fitiavanareo voninahitsy fahefa ka afohezanareo Manenga babanareo ho gadran'olo fahatany ho ity avao. Olo ta hivarotsy tanintsika toy, olo an. Nareo miaraka am fitondrà io, fitondrà miaraka am Mamy Ravatomanga. Hamaray Mamy Ravatomanga la ohatsy ka business betso koa ro hitany hoe mety, halany koa ty betso tsika. Lafa mivarotsy anak'ampelatsika reo andafy any koa ty hitany business afaha mahazo drala, ho ropadropahany kiraikiraiky koa ty anak'ampelatsika. Ka nareo no eo. Nareo no eo reky tsy hapoia iny. Ka hainao koa rahalahy, hainareo rahalahy, lafa mamboly a, tsy maintsy kapakapa mauvaise herbe re, nareo mauvaise herbe, nareo mauvaise herbe, zay no izy, nareo mauvaise herbe. Henteo soa aho, henteo soa aho, henteo soa aho, fa io volaniko zay. Lava zao vo hitanao fa elaela tsy manao publication am Facebook atoa, lefa onjono fianakavianao, onjono ze entaleonao, mialà baka Toliara eo iha. Zay avao. Mialà baka Toliara eo. Fa hanahira, hanahira ty fimpoliako any. Hanahira. Samy mahay antsika io. Baba, ray aman-dreny, mamolava aza mbo ataon'izao hoe aha, ndre i adala enkeny avao longony, enke avao sa fa satria longo. Olo manamboninahitsy, ny raha nataony am Toliara eo tsy nisy hafa ankoatsy ny ho reharehan'i Toliara. Tsy misy olo masaky manono anaran'i fana anaran'i Colonel Fanampera zao ka hivola azy am raha hafa. Laha tsy groupe groupe nareo eo reo. Mandiniky moa nareo hoe maro nareo. Mandiniky nareo hoe maro nareo. Nareo tsy maro. Zahay ro maro. Ty olo mpanohana an'i Colonel Fanampera ro maro. Ao, ao babanareo vonoa novo martira. Fa nareo ro ro ma mangily drala zao mare. Nareo ro mangily place zao mare. Ao. Fa olo eh mijaly noho ny fihetsika ataonareo io, noho ny filo fisolelaha ataonareo io. Nareo tiarovo soa fa kila raha iaby misy viliny. Kila raha iaby misy viliny. Androany nareo nampipoaky la gera, androany nareo nandrehitsy afo, pare nareo ho may, pare nareo ho may. Fa tsy raha jeu video raha toy ka hoe lafa maty iha anatin'ny jeu video iny ao ka ampoly ndraiky jeu iny. Toy tsy mimpoly. Tsy hay ampoly toy. Etoa aho tsy misy hela helo fa famelà heloky zao, tsy nombo handiniky hoe ah azafady koahy fa ho izao zao ampolipoliko mbieny mbieny, tsy misy famela heloky zao sasa. Trop nataon'ny fitondrà fa fitondrà tsy ho ny afaky nanao raha ataony io laha tsy nisy anareo gnagna, laha tsy nisy anareo poiny. Ka halino zay. Ka. Ino ma ty anisio sadianareo koa fa zaho fa manisy ty ahy. Rambeso basinareo fa zaho fa manday ty ahy. Na ino ino na ino ino miseho am colonel Fanampera ka halino fa impolon'izay ty ahazo anareo. Impolon'izay ty ahazo anareo. Ndao. Lasa toy. Lasa toy. Hafatriko farany ho an'ireo mahay an'i Colonel Fanampera, ho hafatriko farany ho an'ireo mpankafy, mpankafy an'i Colonel Fanampera. Eran'i Madagasikara. Lera tokony hihetsehantsika zao. Tsy possible tsika tsy hihetsiky na baka Diego io, na baka Majunga io, na baka Tamatave io, na baka Fianarantsoa io, indrindra indrindra tsika baka Toliara. Tsy possible sasy tsika henanzao tsy hihetsiky amizao fihetsiky mamoafady ataondreo zao. Tsy fanao mihintsy zany hoe olobe. Iha ndre ino ino position misy anao amin'io fitondrana io, olobe olobe avao. Fa matoa fa ny halinonao ty maha olobe ty olobe, satria ny hevitro eo hoe ny mana fahefa zao henanzao miaraka am fitondra zao henanzao, bobohin'olo etoa drala, bobohin'olo etoa roboky, bobohin'olo etoa ino, matahotsy. Ka enkentsika sasy zay. Zao koa e rahalahy, ho avy aho, ho avy aho, ho avy aho, miomàna nareo, ho avy aho. Aleo taperiko eto video toy, ataoko fa mazava amintsika iaby zay, fa zaho henany zao manao an'izao hoe, ilàn-drozy afo zao, ho avy amin-drozy afo zao. Ilàn-drozy lagera zao, ho avy amin-drozy lagera zao. Enteonareo soa seza ipetrahanareo. Enteonareo soa drala anana azonareo henany eo. Enteonareo soa olo iankinanareo amity fipetrahanareo amy seza io eo. Fa ty lambim-poronareo ho fisahiko. Ho pisahiko ty lambim-poronareo hipetrahanareo amy seza io eo. Enteo soa aho. Enteo soa aho.